Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiara-mivavaka isika tompoko. Midera sy mankalaza amin'ny voninahitra Anao izay Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao dia mbola velona dra-pamonjena tratra izao maraina izao izay amin'ity andro izay natokanao mba hanompoana sy hanomezana voninahitra Anao ity indray. Mitsaoka Anao izahay Rain'ny mandrakizay Andrian'ny fiadanana, Tompo sy Mpamonjy, noho ny amin'i Jesosy Kristy ilay velona masina manakira avy any Nazareta Zanakao Ilay Tokana tianay sady maminay tokoa. Ankehitriny Tompo, mangataka ny famindram-po avy Aminao izahay sy ny fanadiovana amin'ny ranao sarobidy mba ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarina rehetra, ary dia ilay Fanahy Masina mahery mba hitoetra sisa aty anatinay mba ho voninahitrao. Misaotra sy mankasitraka Anao Jesosy noho izany satria lehibe ny fitantananao sy ny fiarovanao ary ny famindram-ponao, velona hatrampamonjena ireto mpanomponao, ary dia hatreo feno amin'ny lalan'ny Fanahy Masina mba ho voninahitrao tokoa izao fotoana izao. Sokafy ny fombam-pananay Jesosy handrenesanay ny feonao. Dia ny feon'ilay mpiandry tsara, miteny mandrakariva ary maneho ny voninahiny eo amin'ny fiainanay. Jesosy malala ô, tomoera eto anivonay, aza mandao anay, ary dia ampamiampirato ny voninahitrao ny fiainanay rehetra sy ny fiainan'ny fiangonanao. Dera, laza, haja, saotra ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa ny fitenenana miampy kosa ambaro tsy amin'ny mpanomponao. Misaotra Jesosy malalo. Amin'ny anaranao masina sy manan-kery avy any Nazareta Jesosy Tomponay no azonay maniry sy mangataka izany. Aleloia. Amen. Mbola ampitomboina amintsika mandrakariva ny avy ny fahasoavana mpampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray, Jesosy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Anio ny Tompo dia mitondra antsika Vavaka ho an'ny asa fanompoana. Ny asa fanompoana tanterahantsika tokoa dia anankiray amin'ireo niantsoan'ny Tompo antsika indrindra ary mila entina am-bavaka izany. Be mantsy ny fahavalo sy ireo atao hoe tetika ilay ratsy izay mikasa ny hanimba ny asa fanompoana tanterahintsika. Eo indrindra mila mahamailo antsika ka hangatahantsika mandrakariva amin'ny Tompo ny fanatrehany sy ny heriny ary ahafahantsika miara miady amin'ny Tompo hanatanteraka sy hanatosa izany asa fanompoana izany. Anio ary ny Tompo dia manome antsika vavaka mba hahatanteraka antsaka sy antava izany asa fanompoana izany ho voninahiny. Hoy ny tenin'Andriamanitra izay voarakitra ao amin'i Jeremia mpaminany toko fahenina, ny andininy faha-11 ka hatramin'ny andininy faha-16. Jeremia toko fahenina, ny andininy faha-11 ka hatramin'ny andininy faha-16. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny fahatezeran'i Jehovah mahafeno ahy ka tsy zakako tsindriana intsony. Aidino amin'ny ankizy madinika eny an-dalambe sy amin'ny filokoan'ny zatovo izany. Fa na lehilahy na vehivavy dia hosamborina avokoa, ary ny antom-panahy mbamin'ny elanelanana koa, ary ho lasan'ny sasany ny tranony mbamin'ny sahany sy ny vehivavy koa. Fa hahinjitro amin'ny mponina amin'ny tany ny tanako Jehovah. Satria izy rehetra na ny kely na ny lehibe dia samy fatra-pila harena avokoa, na ny mpaminany na ny mpisorona dia samy mamitaka avokoa. Fa nataotaony foana ny fanasitranany sy ny faharatran'ny oloko zanako vavy tamin'ny alina nanaovany ny hoe, Fiadanana, fiadanana, kanjo tsy misy fiadanana tsinona. Nomenarina izy noho ny nanaovany fahavetavetana nefa tsy mba menatra akory izy ary tsy mba valahara. Koa ho lavo ao amin'izay lavo izy. Amin'ny andro hamaliako azy, dia ho tafintohina izy, hoy Jehovah. Izao no lazain'i Jehovah, Mijanòna eo an-dalana ianareo ka izahao ary anontanio izay lalana masaka hatry ny ela, dia izay lalana mankany amin'ny tsara, ka iny no hizory, dia hahita fitsaharana amin'ny fananareo ianareo. Nefa, hoy izy, tsy hizotra izahay. Ary nasiako mpitily ianareo hanao hoe, Henoy ny feon'ny anjomara! Nefa hoy ianareo hoe, Tsy hihaino izahay. Amen. Hoy ny vavaka izay nomen'ny Tompo antsika mba hahazoantsika manatanteraka antsaka sy an-tavana izany ady izany dia hahatonga izao vavaka ho an'ny asa fanompoana izao ho tanteraka ao amin'ny fiainantsika. Andriamanitro Tompoko sy Mpamonjy, Tompon'ny fiainako, Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Israely ô. Tsy misy Andriamanitra tahaka Anao, na any an-danitra na aty an-tany, fa mitandrina ny fanekenao sy ny asa izay tanterahinao Ianao. Amindrafo amin'ny Zanakao masina izay mandeha eo anatrehanao amin'ny fony rehetra. Ianao izay mahalala ny lalan'ny olo-marina, ry Abba Masina Ianao. Apetraho amin'ny ondrinao izay mivavaka eo anatrehanao ny famindram-ponao re. Ry Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Israely ô, henoy ny fitalahoanay ankehitriny fa miankohoka eo amin'ny fitoeranao izahay. Henoy ny fitarananay, Tompo ô! Tandremo ny vavakay re, ka mamelà anay. Fafao ny fahadisoanay, ka atsipazo any amin'ny ranomasin'ny fanadinoana izany. Aoka ary ho mahitsy ny fitondran-tenanay, Andriamanitra ô! Aza mitondra anay ho amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy. Ataovy manetry tena izahay, ary omeo hery izahay Tompo ô mba hahatohitra ny fakam-panahy. Mangataka Aminao izahay mba hanome anay ny fahasoavana hahalalanao ny sitrap hahalalanay ny sitraponao izay tonga lafatra isan'andro. Mba ho izany tokoa no tanterahinay ka tsy hivily izahay hiala amin'ny lalanao araka izay voalaza tokoa hoe, Izao no lazain'i Jehovah, Mijanòna eny an-dalana ianareo, ka izahao, ary anontanio izay lalana masaka hatry ny ela, dia izay lalana mankany amin'ny tsara, ka iny no hizory. Enga anie ny masonao Tompo hihiratra andro aman'alina amin'izao asa fanompoana itoeran'ny anaranao izao. Tazony Tompo ô, io asa fanompoana io. Jesosy ô, ny teninao anie hitoetra ao aminay amim-pahatokiana. Madio tsy voaloton'ny fampianaran'olombelona. Arovy eo ambanin'ny aloky ny elatrao ny zanakao amin'ny fanafihana rehetra manimba ny fahavalo. Arovy ny fianakavianay amin'ny fisaratsarahana rehetra, amin'ny fifandirana, amin'ny teny fitsarana, amin'ny fanamelohana, amin'ny tsy fandeferana, amin'ny fanendrikendrehana, amin'ny fahaleovantena, amin'ny fihevitra samihafa izay mifanohitra amin'ny sitraponao sy ny fitaka. Ry Tompo Mpahary izao rehetra izao ô, omeo anay sy ny irakao ny saina sy fahendrena mba hahafahanay Tompo mino ny hafatra izay ambaranao, ny fampianarana izay entinao. Sokafy ny masonay sy ny sofinay ara-panahy mba hitanay sy handrenesanay ny voninahitrao. Aoka hesorina avokoa àry izay rehetra mamitaka eo amin'ny fiainanay. Eny Tompo ô, hoforananay ny sofinay ka hiova tanteraka izahay. Diovy ny fonay ary hotandremanay tokoa ny fonay manoloana ny fampianarana masina izay atolotrao. Aoka ho tanteraka amin'ny fankatoavana ny fitiavana izahay. Ary enga anie izahay hiova ka atao tanteraka tokoa ny fibebahanay. Tompo ô, ahitsio izahay isan'andro noho ny fahamasinanao. Jereo raha diso lalana izahay, Tompo, ary mba tariho amin'ny lalana mankany amin'ny mandrakizay. Fa ny Andriamanitray tokoa dia hamita izay natombony ho anay. Jehovah ô, mandrakizay ny famindram-ponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Ary dia omeo fo sy saina mazoto rona amin'ny fampianaranao izahay. Ampitomboy ao anatinay ny tahotra Anao. Henika ny fahasoavanao ny tany, ampianaro anay ny didinao. Ary ny fanahin'ny sitrapo fanohanana hitoetra aty anatinay. Alaviro anay Tompo ny firerehana mba tsy hanjaka aty aminatinay izany. Dia ho madio tokoa izahay ary ho afaka amin'ny heloka rehetra. Tompo ô, matoky Anao izahay. Mpiandry ondry masina Ianao, ary ilay mpiandry tsara. Tehirizo toy ny anak'andramasinao tokoa izahay araka ny teninao. Fa hoy Ianao hoe, Tsy handao Anao aho, tsy hahafoy Anao aho. Omeo anay ny fahasoavana hotandremana. Voasokitra lalina aty am-ponay mantsy ny lalanao, ny didinao. Eny, izany no marina. Aoka ho lalina ao am-ponay, aoka ho fantatray ny fahendrena ao amin'ny tsiambaratelon'ny Teninao. Midera Anao izahay, ry Jesosy Tomponay, ao amin'ny firaisana Fanahy Masina fa nihaino ny vavakay tokoa Ianao. Mba valio izahay, ry Aba Ray ô, araka ny hatsaram-ponao lehibe. Hieli-patrana anie ny fiantranao, ny famindram-ponao anie hampionona anay, ary faly amin'ny fampianaranao izahay, dia ny didy sarobidy noho ny sekely volamena na volafotsy arivo. Tompo ô, ampianaro ary izahay hivavaka mandrakariva amin'ny asa fanompoana niantsoanao anay. Terizo ambanin'ny elatry ny fahasoavanao izahay, ary dia hifampahatsiaro am-bavaka ihany koa, mba hahatonga ny asa fanompoanao ho tanteraka ho an'ny tsirairay sy ho an'ny tenanao ety an-tany, dia ny Fiangonanao izany. Arovy amin'ny tana-maherina koa izay, Tompo. Mandeha tsy amin'ny fahendrena na ny fireharehana, fa amin'ny fanetren-tena ambany elatry ny fahasoavanao. Hahatonga ny voninahitrao hiseho, hahatonga ny asanao tanteraka, hahatonga ny herinao hiseho eo anivon'ny Fiangonanao, ny ankohonanay ary ny fiarahamonina izay misy anay. Indrindra Tompo ny aty anatin'ny lalina indrindra mba hiova anatrehanao ka handre tokoa ny feonao, ilay mpiandry tsara izay miantso anay mandrakariva handeha araka ny sitrakao. Ny voninahitra kosa dia ho anao hatramin'ny taloko mandrakizay. Misaotra sy mankasitraka Tompo malala. Jesosy malala ô! Aoka ary ny fitahiana manampy ampy mba horotsako ny mpanomponao. Koa mitahy anay anao Tompo dia miaro anay. Mampamirapiratra ny tavanao dia mamindra fo aminay. Manandratra ny tavanao ny Tompo a. Manome anao ny fiadanana tokoa ianao. Fiadanana feno sy tanteraka, fiadanana izay efa natolotrao ny mpianatrao fahizay Jesosy, araka ny teniny tokoa hoe, ny fiadanako no avelako anareo. Ny fiadanako omeko anareo, ny fiadanako no avelako anareo. Tsy tahaka ny fahamean'izao tontolo izao ny fahameko anareo. Dia aoka ry Jesosy izany fiadanana feno sy tanteraka izany miasa aty anatinay, hahatonga ny voninahitrao mamirapiratra, ny teninao ho rena isan'andro. Ary dia ny firaisam-po sy firaisam-panahy lalina aty anatinay aminao ry Fanahy Masina ô, mba ho tanteraka mandrakariva, ka tsy hierikerika izay na amin'ny ankavia na amin'ny ankavanana, fa handeha hizotra amin'ny lalana izay efa namboarinao Jesosy. Fa Ianao rahateo ny lalana Jesosy ô. Eny, Ianao rahateo ny fahamarinana, Ianao rahateo ny fiainana. Ianao rahateo Tompo ô, ny vavahady idiranay eo ny fanjakanao. Andriamanitra mahery sy masina ô, mitoera aty anatinay, ary dia aoka ilay Fanahy Masina mahery tokoa hitsinjo ny dianay, ary dia hahavory olona maro hanatanteraka ny sitrakao anie ireto mpanomponao tsirairay avy. Ary dia aoka Jesosy ny fiainanay manontolo mba ho tehirizina mandrakariva amin'ny seha-piainanay tsirairay avy, dia nantsoantso ny asa haneho ny voninahitrao, indrindra izao asa fanompoana niantsonana izao. Raha misy ny dera misy ny haja misy ny voninahitra dia ho Anao Tompo ô, fa ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina ho aminay mandrakariva sy mandrakizay mandrakizay. Misaotra Jesosy Malalo. Aleloia.